tsara tsarona. Itsikitsika ny siditsidina teny Vomanga. Vomanga nisotisoty teny Atsadita. Alasorany no tsy tafandromandry maraina fa miary nila misasakalina ireo vorona ireo no namoha. Saingy tsy itsikitsika ny siditsidina teny Vomanga. Na Vomanga nisotisoty teny Atsadita no mamory ansika etoana. Tsy ny lehibe asesiky ny enatra na ny kely asesiky ny tahotra fa ny samy asesiky ny fitiavana ny tenin-drazana ny rehetra entamin'ny fitiavana ny tanin-drazana. Satria tena tany tia miteny tokoa ty tany ty ary tena teny avy amin'ny tany tony. Hoy indrindra ny mpanakanto Malotoa Saha raha miventy izany fitiavana ny tenin-drazana sy ny tanin-drazana izany izy. Hatrizay elabe izay ny tanin-drazako malala dia namelanao hijaingijaingy ty zanako ao adala. Tsy nalala akory mba hamonjy sy nanampy nefa nety efa hita ikoa reo andry vatolampy. Hatrizay elabe izay dia nijerenao hibabikitra sy hilonjo tanam-bokovoko ty zanako maditra. Tsy natsiary tena akory fa sotoka andrandram-bao ka ninina nadino anao tanivon'izao tontolo izao. Ankehitriny anefa matoky ianao ronosy manikio. Fa vonona hanao sorona ny tenako manontolo, anapoko anao sy trandrahako ro ny tany lavavolo. Dia hoatsaiko sy hotandrokolo ny zavakanto tena ianao anao, dia ny fiteninao lanto. Ka ireo hira sy dihy ho velomiko sy ho andrianiko. Ny Malotoa Saha. Je proposais aussi la traduction Enoara malagasy, malagasy be fivoarana, tsara haingo, tsara vatsy, tsara sampy, tsara anarana. Izao ty fihetsiketsika ao hoe, izao ty fomba mampiteny. Ianao no tena malagasy fa tsy reny toby reny. Satrinay itsinjo ihany, izato ianao mirehare, borizano mpandrosoa, miedinedina fambe. Somanty ny tany, irara fotsy be ny draika, ka nanajanaja hoe mandehana sololaika. Sofa ny andro kely koa, ranga antro efa goka, ilay ny satroka ibany sy ny tafy lamba soga. Izay ny vimbeta kely to tsy zaka ny sahady, ka noharanao malaky tsy nanaovana azafady. Daitra ihany ny aibe, nahitanao ny vatravatra, ka nitraka moramora, nefa dia namihitratra. No izy velontsento, mafy izany ka tsy to, saingy eo aiza moa ny teny, zao ny gasy tafafo. Tafatompony ranga, zary lasa kôdikôdy, iny koa ny seranazy, tovovavy be lamody, irony ilay mitety doka, sy mibory volo irony, sady tsy mitafy lamba, tsy miteny gasy intsony. Dia indray koa nandany, niaradia ny fampitakana, ankizy lasa ankizy vavy, amin'ny tena fisandratana, niovatsy mpivady, amin'ny zato fombafomany, kanjo, dia tsy izany loatra raha nataony fombafombany. Natena ngiay be fa mba hanazy reto zazy, nefa lozany nataony fa ny fampikitika azy, dia ny fampikimikimy, dia iserany, andika, ingiay be no niarahaba ireto zanakavatsika. Eno aho, raha malagasy, malagasy be fivoarana, tsara haingo, tsara vatsy, tsara sampy, tsara anarana. Tsy hanozona ny taona ninina natao, sainga masina ny saka, izay vao hitakitsakao. Ranja, zana mity. Raratraraka volombolamena, minabara an-danitra andrefanidy, tsenitra filatolato, irony raona ila balala. Miankotsy taratrandro, angika, ny tendrombohitra robe folo, sotisotika rainy lovy, rimorimy ny andiboromanga, fa manitra vony fanja emitsioka, manitra fifakatiavana ny eto, manitra fitiavana ny tenin-drazana. Misy anitra, manimanitra fanantenana, manimanitra fanantenana. Hoy indrindra ny mpanakanto, ny poety, ny lanto.
ampitso mbola miery so fa misy anao andrasana ka matsarotsy tsy mahery ny kapoka anao ry lasana fa ny saina kivy androany mbola manantena ihany manantena fa isava izany lodolodon-drahona manantena lalandava fa nigeriky ny vahoana mifanindry mifanisy ry ampitso de ho resy ry ampitso falifaly ry ampitso miramira no ianao ny fonijaly faly ihany lasa ira raha misy fisaitona io no andro ny finoana milona